Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankafalina na rabana chikareta panjui sipa naraka chitapika nile kero la voie de Madagascar TV Mada.com Sradio Mada.com Yetiam restaurant le pavé ni hitanura nantanarivu ni famtona mtia Andro ni azuma arriva iti Nuhu ni hizau awanatani hifana lana zvitabaka izau Itura jufu ni ambiance hari ya fanatuku izan satria Panakantu kalazala anakuru iwa mniresa kasalama sifazo mtenu Anafana ni hisiet dei Samuela si gangsta baba izany lanonana tafiditra ao anatin'ny andian'ny fafolo ny smile party izay karakarainy DJ Steam io moa zany dia andian'ny fafolo satria fafolo zay ny andian'ny natao a teto Madagasikara satria tsy eto Antananarivo ihany misy an'ny smile party fa hatrany amin'ny fahatsarana rehetrarehetra ny fandehan' izy io moa manodidina fafolo azy dia nataoko avambely satria eto ampivoananana kely mihitsy ny fidirana miditra atao amin'ilay toerana dia eo ihany ko a ho anareo VIP avaty Antananarivo miditra ny ambiance misy a karazany maro be anakefatra misy ny karaoke géant iny tsotra indrindra dia misy ny ambiance anakiray fait de camp miaraka amin'ny gangsta baba Samuel ny anakiray a RTG Steam rehetrehetra tony fitoerany ampisahako anareo aty miaraka amin'ny iny anatiny rehetrarehetra iny a dia ny eo ambany a DJ Master zay vahiny nasaina DJ vahiny malaza numéro un mondial amin'ny resaka machine psychomix a ho avy amin'ny tsikingetabe amin'ny firy va firy ny fetiny manomboka dia firy ny manomboka amin'ny fito dia efa afaka tonga daholo ny ankizy a amin'ny valo manomboka miditra amin'ny sivy ny tena fety moa ny fomba ofisialy ny tena manomboka inona tena mety ampiavaka nyity andian'ny fafolo mampiavaka azy dia zay toerana vaovao aloha toerana vaovao lehibe a dia hitantsika ihany koa ireo miara-miasa amin'ny RTG eo anatin'izay a ireo kalaza ataoko hoe orinasa lehibe hitatsika ireo a izay manohana nyity hetsika ty misorana mihitsy a dia ny tena mahasamihafa azy koa fafolo taona ny RTG ny ankizy andrasana moa zany a dia eo amin'ny telo arivo eo de toerana raha ny smile party natao hatramin'izay dia teo eo foana ny zanyreny andrasantsika nyity andehan'ny fafolo ity zany natokana zany hoe spesialy vitabaka spesialy vitabaka foana ny hetsika hatramin'izay hatramin'izay nandritra